Lalana any ambanin'ny tany, any ambanin'ny ranomasina, hanokatra ny lalam-piainanao ihany koa. Aoka ny rofy hiaisotra, ny fanaintainana hiala. Aoka ny fampahoriana tsy ho tafatoetra eo amin'ny fiainam-piankohonana isan-tokantrano. Aoka ho ankohonana miray fo ao anaty fanahy mivavaka ny mpianakavy rehetra izay tonga eto. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy ny afon'Andriamanitra avy amin'ny fanahiny, handevona an'ireo afo tsy izy rehetra, mololo tsy izy rehetra, ny fakofako rehetra noentin'ny herin'ny faharatsiana sy ny fambaboana amin'ny ota rehetra, may amin'ny anaran'i Jesosy. Tononiko ny fahafenoan'ny herin'Andriamanitra, hampijoro anao, andehananao amin'ny sitrapon'Andriamanitra, hampiala anao amin'ny fahazaran-dratsy, halalanao ny sitrapony sy ny fitiavany hanapaka ao anatinao. Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy fa mahery ianao fa tsy osy izany. Ambony ianao fa tsy ambany. Raha Andriamanitra no momba anao, tsisy herin'ny fahavalo hatohatra anao izany. Tononiko fa any amin'ny toerana izay ijoroanao dia ho eo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ary androany, hahatsapa ianao fa nihaona tamin'i Jesosy tokoa. Mandehana ary amin'ny anaran'i Jesosy fa fahasalamana sy fiadanana ho an'ny ankohonanao. Hitaha anareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hamindra fo aminareo. Hanandratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hamena anareo fiadanana. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny fotoam-piderantsika amin'ny heriny eo amin'ny tranom-pokonolona sabotsy maraina ohatr'izao. Ny zoma hariva, sekolim-panotroana an'Andriamanitra ao amin'ny tranom-pokonolona ihany, dia ny sekolim-panasitranana sy ny sekolim-pamanolana ary ny sekolim-panambinan-toetra sy fijoroana ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia ny alarobia ihany sy fitahiam-panahy dia manantena ny fahatongavantsika tsirairay avy sy ny fitaomantsika ireo namana rehetra mila an'izany kasik'Andriamanitra sy fampianarana izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen! Aza adino ihany koa ny fotoanantsika eny antsefatsefany eny, mety hisy fampilazana ihany amin'ny zavatra rehetra izay tokony hoe mbola ho ataontsika par rapport ny asan'Andriamanitra sy ny zavatra izay tokony ho atao. Tadidio fa tsy fanentanam-bola eto, tsy toerana fanentanam-bola fa toerana ho fananganam-panahy. Tsy hoe midika akory izany hoe tsy ilaina ny vola na tsy ilaina ny zavatra rehetra fa ny fonao aloha no tian'Andriamanitra ho atsangana voalohany, rehefa feno ny fonao dia fantatrao ny tokony ho atao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary izay tena mino aho fa izany fitiavana izany tena hirehitra ao anatin'ny fontsika satria aza adino fa ny zavatra rehetra mandao aho fa Jesosy Kristy eo foana. Ary aza adino koa, aza adino koa fa tsy ny zavatry ny tany fa fiainam-panahy miorina. Rehefa miverina Jesosy dia mifankahita eny amin'ny rahon'ny lanitra daholo isika. Ao aminao anie ny fanahy fatahorana an'Andriamanitra. Ao aminao anie ny fanahy fitiavana an'Andriamanitra. Ao aminao anie ny fanahin'ny fijoroana tahaka ny nijoroan'ireo mpanompon'Andriamanitra maro rehetra teo alohantsika koa ho voninahitr'Andriamanitra. Hifankahita amin'i Jesosy isika sa tsy izany? Teneno akaikinao hifankahita amin'i Jesosy isika hoe. Ary tsy ho ela izany fotoana izany hoe a. Eny amin'ny rahon'ny lanitra. Dia andao tsika hiteny raha izaho sy ny ankohonako kosa dia hanompo an'i Jehovah izahay. Andao tsika hitia-tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Fanamarihana kely filazana, madio ny nidirantsika teto dia mba madio koa no ialantsika eto fa kristianina isika, toeram-pivavahan'ny rahalahy mpiray tampo amintsika eo amin'ny Pasteur Mino ao amin'ny fiangonana miara-manompo ry zareo mivavaka eto isaky ny alahady sy ny anona dia tsika mba mindrana toerana androany, aza adino ny manadio rehefa andeha hiainga isika. Ny tanora etsy ivelany etsy mba hanafainganana ny fanadiovana eto anatiny, etsy ivelany etsy izany ny fivorian'ny tanora rehefa avy eo ho voninahitr'Andriamanitra. Zarao ny fahasoavana tompoko ô! Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao ahy, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao anareo. Arahabaina ihany koa ireo olona izay tonga voalohany eto androany. Sambany anao tonga eto amin'ity toerana ity aho, tianay ny miara-mivavaka aminao aho, hitondra am-bavaka anao izay, ary hiombom-po tanteraka mandra-piverin'i Jesosy. Mino aho fa nahafa-po anao ny tenin'Andriamanitra, ary nitondra fanovana ho antsika rehetra izany. Samia ho tahin'Andriamanitra daholo tompoko eo. Veloma tompoko.